Manakory aby Ragnandria, finaritra aby Ragnandria. Akory aby tsika. Soa madina. Faly miarahaba antsika amin'ity herinandro vaovao ity indray manaraka ny pejy antsika avoaka malagasy manerana izao tontolo izao mihitsy. Eh, na ny Madagasikara na aty am-pielezana. Mazava ny lohateny napetrakay teo hoe ny kolontsainan'ny tsy maty manota ajanony amin'izay. Ny kolontsainan'ny tsy maty manota ajanony amin'izay. Raha te hanao refondation tsika dia ny état de droit sy ny olona tan-dalàna. Ary ny olona voalohany tsy maintsy tan-dalàna dia ianareo manam-pahefana. Tsy natao ho anay citoyen irery ny lalàna fa ho anareo manam-pahefana rehetra, na législatif, na exécutif, na judiciaire, na sécuritaire. Fa tsy hoe ianareo no tompon'ny lalàna dia ianareo no hamoriporitra anay vahoaka amin'ny lalàna. Izany hoe ny lalàna lasa force de représailles fa tsy balise fiarovana ny fiarahamonina. Dikan'izay izany dia ilay kolontsainan'ny ramatahora, ilay kolontsainan'ilay tsy maty manota nidivantsika tamin'iny tolona iny ary mbola tsy vita ilay izy matoa izay miteny eto. Nahafinaritra ahy ny famelabelaran-kevitra nataon'ny minisitry ny fitsarana Madame Fanirisoa Ernaivo, isaorana anao be dia be, dia nisy antso avo nataonao tao. Mba tsy hahatonga ny antso avo nataonao ho very fotsiny eny amin'ny habakabaka sy mitory an'efitra na sanatrian'izany miteny amin'ny vato aman-kazo dia mitodika aminao zahay gardien de la révolution hoe voaray ny hafatra ozy anao hoe omeo tanana zahay amin'ny fampanjakana ny marina. Eny, ho antsika vahoaka malagasy, mitodika amintsika androany. Amin'ny farany aho misy olona vitsivitsy ho todihako fa ho antsika malagasy ity resaka androany ity. Aza mieritreritra isika fa ny minisitry ny fitsarana irery no hanavotra antsika amin'ny tsy rariny hatramin'izay. Aza mieritreritra antsika fa minisitry ny fitsarana irery sy ireo mpitsara izay vonona ny hiady amin'ny tsy fahamarinana irery no hanavotra antsika. Tsika izany hanao bras croisé ohatr'izao dia hoe mihetsika ianao madame Fanirisoa. Mihetsika anao mon colonel, mihetsika anao ry tsy haiko intsony monsieur le policier, le gendarme et compagnie. Fa mahatonga an'ilay kolontsaina tsy maty manota dia ity. Isika passif. Isika manaiky ho tsindrina. Fa manomboka tamin'ity refondation ity dia izao hoe aty amintsika ny baolina, isika no patron. Misy tiako atongavana eo. Noho izany dia ho anareo izay niresaka taminay MP na commentaire mandefa message ankolaka na mivantana dia ny hoe ahoana no ataonay mba hisian'ny structure gardien de la révolution eraky Madagasikara. Tsy ho arakay izany satria zay olona vitsy. Fa ny tianay atao dia ity mentalité le hoe gardien de la révolution toe-tsaina. Izahay izany dia hiezaka ny handresy lahatra antsika vahoaka maso hoe ianao mihitsy no mila miaro ilay tolona fa aza confier-na, ah dia matoky anareo zahay, matoky anareo zay ministre ranona, matoky anareo zay ry pasteur RGL, non! Isika no mandray an-tanana ny ankehitriny, tsy rahampitso koa an, tsy hiteny hoe ny ho avin'ny firenena, ny ankehitriny miatoka ny ho avintsika. Dikan'izay dia izao, ho anareo izay niteny hoe manam-paniriana te hitambatra ao anatin'ilay Gardien de la Révolution dia tsotra. Toe-tsaina ilay izy fa tsy fikambanana. Mangataka izany izaho hoe, izahay, atsangano ny vondron'olona isaky ny tanàna misy anareo. Tsy mila zavatra goavana be tsika. Aza adino fa hozy ny soratra masina hoe rehefa matoky amin'ny kely dia matoky amin'ny be. Dia ke stratégie satellitaire no ampiasaintsika. Nareo amin'ny fokontaninareo dia mivondrona hoe itsika mpiaro ny révolution. Dia ny commune, dia ianareo reo zany a mifampivoria, mifampidiniha, tsy hitako hoe isan'andro fa zay isaky ny mahafaka anareo a, mila mianatra manana ny atao hoe conscience citoyenne. Jereo ny zavatra tsy mandeha eo amin'ny fokontaninareo, jereo ny zavatra tsy mandeha eo amin'ny fiarahamoninareo, eo amin'ny commune-nareo, eo amin'ny manodidina anareo, dia raiso an-tsoratra, dia asivo porofo, dia raha hitanareo fa misy zavatra tsy mandeha amin'ny laoniny, dia ampiakaro aty aminay. Zay tsy mandray raha vao zavatra tsy misy porofo ao a! Raha vao tora-po hoe masosotra be aminay ingahy ben'ny tanàna fa izy miseho milay, zay tsy miheno an'izany. Na hoe ohatran'ny manindrinindry be le député ato aminay, zay tsy miheno an'izany. Fa raha ohatra manindrinindry be le député nanao an'izao, nangalariny tany tary na zao zao zao, anananareo daholo ny porofo retraretra dia ampiakaro aty aminay. Ianareo izany no masonay any amin'ny fiarahamonina, ianareo no sofinay. Ho andao ampintsika ny minisitry ny fitsarana satria izy efa nanao appel hoe ampio aho. Donc hanampy anao zay madame la ministre, ny tsy ampy zany dia misy cellule ho atsangana ato anatin'ny gardien de la révolution amina resaka fitorohana, zany hoe ho ampianarintsika malagasy hanana toe-tsain'ny suisse, miala tsiny raha hoe ozy nareo mianatra vazaha ve? Ny suisse dia zao ny azy ny zavatra nampianarina ny citoyen suisse, chaque citoyen devient un pol devient un policier, zany hoe isika citoyen no lasa polisy manara-maso ny firenentsika. Averina, zay toe-tsaina zay ny toe-tsain'ny gardien de la révolution, ny citoyen tsirairay no lasa polisy manara-maso, dia rehefa mahita ny zavatra tsy mety avec preuve dia manana initiative zay mahatsara anareo manana groupe kely eo amin'ny fokontany. Mety misy olona mahay ao maha manoratra, mety misy olona mba mba avaravara-pianarana kely ao amin'ny resaka mba manao rédaction kely. Efa misy téléphone any aminareo, aza variana manao tiktok fotsiny mampandihy vody fa raiso sary, manàna toe-tsaina citoyen responsable, alaivo vidéo dia rafeto ny Ny tatitra, omeo ny hoe tamin'ny ora toy izao, tery fokontany teo ananona, nisy olona ohatr'izao, nanao an'izao sy izao sy izao sy izao, fisileo tsara dia rehefa hitanareo fa masaka, alefaso aty aminay. Dingana iray izay. Ianareo izany, isika rehetra no gardien de la révolution. Zahay aty amin'ny vovonana ambony, miady au niveau national sy international amin'izay vitanay amin'ny sensibilisation, fa isika aty amin'ny fototra, Nareo miteny hoe atsangano ny rafitra, tsy ianareo no mila manangana an'izy fa tsy zahay. Dia andao hifanome tanana isika. Antso faharoa, toy ny fanao ny tany mandroso rehetra rehetra, rehefa misy cause citoyenne, tsindriko tsara, tsy hoe cause-n'olona anankiray, Fa cause citoyenne ohatra zao hoe tao amintsika zao misy an'ilay hoe ny vehivavy iharan'ny herisetra dia nisy association, tsy association ny madame Mialy ihany fa nisy hafa koa, ny vondrona association na avocat dia hoe miaro ireo vehivavy iharan'ny violence. Izany no atao hoe cause citoyenne. Manomboka eto koa tsika dia miantso azy izay nareo manam-pahaizana rehetra ao amin'ny lafiny magistrature, Avocat. Patriote! Patriote! Mba hifanome tanana aminay ato amin'ny Gardien de la Révolution na ianareo any ampitan-dranomasina, tsika aty na ianareo any Madagasikara. Andao hanangana cellule anankiray izay manome porter plainte amin'ny anaran'ny gardien de la révolution. Tsika zany tsy le miteny fotsiny eto hoe oh tsy rariny le fanararaotam-pahefana e, fa on va poursuivre judiciairement izay manararaotra fahefana. Ka tapitra ilay tsy maty manota an'ingahy député ao an-tanàna, tapitra ny tsy maty manota an'ingahy maire ao an-tanàna na i madame le maire, tapitra ny tsy maty manota ny conseiller municipal, tapitra ny tsy maty manota an'ingahy commissaire na inspecteur de police fa on va s'organiser rehefa tsy hanao ry zalahy mpitondra dia on va prendre en main notre présent et on va lutter, c'est la deuxième phase de la révolution, tsy any amin'ny arabe fa any amin'ny fokontany, raiso ny andraikitrareo, première chose à faire, atsangano ny vondrona gardien de la révolution any amin'ny fokontany. Na atao hoe ady fototra, zay ny anarantsika. Ady fototra, ny anaran'ilay hitanareo ilay logo naparitaka iny. Ady fototra. Izany hoe hametraka ny fototra tsika. Ny fototra voalohany, tsisy zaraha manjary eto raha tsy misy justice. Zany hoe jirama zany, oui, mbola secondaire zany, mahatonga an'io dia corruption. Zany hoe ny tranon'ny mpianatra zany, oui, raha mbola corruption dia tsy mandeha zany. Any io trano tsara tarehy be nomen'ny président io a, za dia efa manahy fa hisy hanao aferafera indray io hoe za tsara loatra ilay tranoko, iza ny hahazo an'io, iza ny tsy hahazo an'io. Dia efa mino aho fa efa misy soba komity indray quelque part qui va se former, dia izay mahatolotolotra ohatr'inona no omena lamba, omeo 5 millions dia omena anareo ilay trano milay be avec douche, piscine et tout et tout. Zay zany le zavatra hoe tsy ho tafavoaka ity firenena ity a, tsy ho araky Madame Fanirisoa Ernaivo irery zany a, tsy ho araky ny tsy haiko daholo izay ao anatin'ilay izy a, fa andao tsika vahoaka hanangana an'ilay ady fototra. Atsangano ny andry maso ny ady fototra isaky n'ilay tanàna misy atsika. Vita izay a, dia mifamoria foana nareo isam-potoana, tsy miandry hoe misy korotana. Dia manao tatitra inona ny zavatra azo atao eo an-tanàna, inona ny fiaraha-mientana atao, dia alaivo sary, alefaso aty aminay a, dia ho valoriser-vanay eto amin'ny pejy hoe nihetsika ny tanàna fokontany anankiray tery ananina nanao asa sos- nanao asa citoyen izay ahafahantsika hoe ianareo mety hi-mobiliser ny firenena iray manontolo hoe jereo fa ny fokontany teo tsy haiko teo Andohatapenaka nanao an'izao sy izao sy izao, ady amin'ny kolikoly ny amin'ity, on va vulgariser ça ho hitan'izao tontolo izao hoe mandray an-tanana ny firenena ny Malagasy. Misy dikany izay mampanao an'izany aminareo fa tsy fandaniam-potoana. Isika no hanao pression ny mpitondra manomboka izao fa tsy ny mpitondra no manao pression antsika. Vita izay e! Taloha no nisy nirahonana sy nampitahorina, isika no manao pression. Vao misy tsy rariny ka azonareo preuve, mandeha rangaha ny téléphone, mandeha ny fitaovana rehetra rehetra, alefaso aminay, zahay no mi-relayer azy. Zay zany. Faharoa, mbola averiko satria sao dia tsy ho azonareo tsara, mangataka izay raha misy aminareo avocat, juge, magistrat manana ny maha izy azy ka manana an'ilay sentiment de justice patriotique dia mifanorata aminay dia ho hitantsika eo izay azo atao hoe te hanangana an'io cellule juridique io zay hoe mba tsy hisy tsy maty manota hoe ka tsy hay ve pasitera ataonay ahoana ny hitory an'i Ngameranay ko izy manam-bola. Tena marina izany, zay zany mila conscient zay fa izao raiso ny andraikitrareo hoe nanao zavatra tsy mety teo izy an, raiso ny naoty alefaso aminay dia izahay hita hanao zay hanaovana dossier judiciaire dia hanao ohatry ny any andafy zahay aty andafy zay le hitanareo le hoe fikambanana izao niady tamin'i Sarkozy, fikambanana tamin'izao niady tamin'ny Total, hitanareo Total ngeza be io. Mitambatra ny fianakaviana rehetra rehetra izay niharan'ny tsy rariny tamin'ny tanàna anankiray izay nisy pollution, marina fa ngeda zany total zany, fa rehefa le tanàna iray manontolo rangaha ty nitambatra, folaka ihany total nandoa onitra amina millions d'euros amin'ireo olona izay ataontsika hoe voan'ny cancer, voan'ny homamiadana noho ny antsojay ataon'ny manambola. Donc io zany no ijoroanay koa pilier anaky force mouvement anakiray atsanganay ato anatin'ny gardien de la révolution io ka eto tsy afaka hanao an'izay eto zay fa mila mpitsara izahay, mila avocat zahay hiara-hiasa aminay raha mazoto amin'izay zavatra izay. Atsipy ny teny zany a, aparitao amin'ny fianakaviana sy ny sisa fa amin'izay fotoana izay a, rehefa mazava ny fita ny fitoriana ataonareo a, dia izahay mihitsy no handray an-tanana an'izy ka ho arahinay amin'ny fitoriana io. Hein, ohatra hoe le jour mila makeny amin'ny tribonaly a, dia mandray anareo dia miaraka tsika dia makeny tsika zay ekipanay any Antananarivo na any faritany dia on va aller au tribunal même si tsy andresy aza, au moins on fait du bruit, au moins on va foutre un peu du bruit. Fa taloha mantsy ry zalahy aninona eo elah za ny maire eto amin'ny tanàna tonga dia zay ny le tsindry e, fa elah no izy za ny député eto, fa elah no izy za ny polisy eto, oay le ty e. Efa elah angaha tsy zay vahoaka no manakarama an'lah? Zay vahoaka no mandoa ny karama an'lah? Donc c'est nous les patrons, c'est pas toi. Donc avadika ny globe, isika ny patron, tsy tsika patron indray no rahonan'ireo olona ireo. Donc mba tsy ho resaka fotsiny tery amin'ilay hoe eh, tsy voavidim-bola, ty voavidim-bola. Avadika action concrète. Inona ny action concrète? Tsy maintsy mifanome tanana antsika. Atsangano ny vovonana ady fototra any any isaky ny fokontany dia mifamoria dia mandraisa naoty dia jerevo, sokafo ny maso, sokafo ny sofina, sokafo zareo. Non, tsy mila moyen financier zany Corbac, miala tsiny aho fa zay foana le fandaniana mifamory any an-tanàna tsy mila vola. Manokatra maso angamba tsy mila karamaina, omena mofo gasy ianao vao misokatra ny masonao, sinon efa corrompu koa ianao raha vao zay. Fa sokafy ny maso, sokafy ny sofina, raiso ny note dia alefaso aty aminay. Anjaranay indray avy eo no mijery ny hevitra. Ny amin'ilay hoe mila moyen financier dia izao, mitodika eto, satria betsaka ianareo no efa niresaka taminay. Dia eto aho izany tsy manam-bola, araka ny tenin'i Korbach eto, tsy institution mpanjakana ity fa tena plateforme citoyenne. Izao an, tsika mila manana fijery révolutionnaire. Révolution ty ataontsika ity. Inona ilay fisainana révolutionnaire? Ny fisainana révolutionnaire dia izao, hozy izy, miala tsiny aho hanonona anaran'olona efa nodimandry, hozy izy neny lava izay, ray aman-dreny nitaizanay, rehefa hanao asan'Andriamanitra anaka, tsy ny vola no tadiavina mialoha fa ny olona. Ary io nataonay fomba fiasanay hatramin'izao. Rehefa hanao ny asan'Andriamanitra anaka, asan'Andriamanitra ataontsika ity. Ary amin'ny maha asan'Andriamanitra azy ity dia sacré, c'est un sacerdoce sacré. Za izay miteny eto izao tompoko dia tsy mandray an'ity ho devoir fa raisiko sacerdoce. Ary rehefa sacerdoce dia hainareo ny baiko amin'ny sacerdoce, aina ny fetra. Zay ny atao hoe sacerdoce. Aina ny fetra! Zay nanay eto. Donc eto an, tsy olona tambazana vola ary tsy ho voavidy vola mihitsy raha mbola izaho aloha no mitarika ny gardien de la révolution dia azonareo atsika eo ny milliard fa ça ne va pas marcher satria sacerdoce ty. Olona no ilaina fa tsy vola. Tadidinareo aho nanao sahaza an'io teto hoe omeo olona folo aho hanangana an'ity Madagascar ity. Tsy teniteny manidina ireny satria teny ao amin'ny soratra masina ilay hoe misy 40 marina ve? 50, 40, 30, farany folo. Dia hozy Andriamanitra hoe raha misy folo dia manangana ny firenena. Zay ny dikan'ilay teny eto hoe j'ai besoin des hommes et des femmes intègres. J'ai besoin des hommes et des femmes intègres fa tsy mpikarama, tsy manana toe-tsain'ny mpikarama. Raha manana an'izany Madagasikara, mitsangana izy. Raha ohatra ka mbola hoe alefaso aloha ilay fandehany dia andao tsika samy hiaraka hitony kitoza dia samy miandry ny maha retraite antsika eto fa iza no hifanadala andro eto? Kanefa anie reto namako izay miaraka aminay reto dia efa nanolo-tena ny amin'izany. Ka izao, ho anareo izay hozy nareo hoe zay te hitolona, tsy voatery hoe hivory foana miaraka tsika. Andao a, on va s'organiser. Ny sor- ny organisation ataontsika dia ity. Ohatra ny fanaon'ny any an-dafy zay le révolutionnaire. Hitanareo, reny campagne électorale, zany zao mbola voidivantsika daholo amin'ilay code électoral, amin'ilay assise nationale fa mbola tsy any tsika aloha. Ny mpilatsaka ho fidiana filoham-pirenena aty ivelany dia ny électeur no mi-contribuer amin'ny campagne électorale. Ny any amintsika mantsy dia hoe za milliardaire, niresaka tamin'ny russe aho hozy le sasany, dia andao tsika hanao propagandy handeha hitety an'i Madagascar. Za milliardaire, zanaky ny deba teto Madagascar hatramin'izay, hatramin'ny andron'ny padesm, dia za no filohanareo. Dia izay mahatonga an'ilay tsy misy renouvellement politique à Madagascar, satria ny taranaky ry zareo efa nanamotika an'ilay firenena daholo no mbola eo. Ary io le tadiavina hoe rupture totale, vous avez détruit ce pays, on n'a plus besoin de vous, vous avez détruit le pays. Miala tsiny aho fa blablabla daholo ny resahanareo aminay, vous avez détruit le pays. Donc zany an, tsy maintsy mandray an-tanana ny ho avin'le Malagasy kely tahaka anay, tahaka ny ataony any aty ivelany, ny citoyen manome même un euro 50 centimes, reny vola be ampiasain-dry Trump sy ry Obama sy ny sisa amin'ny campagne reny, fa tsy hoe izy no manam-bola be, dia iny mazava tsara ny compte da avy aiza ny vola, fa tsy hoe iny ialahy avy any miaraka amin'ny hélicoptère be dia hoe miaraka amin'ny casquette sy ny sisa, iny mbola ho resahantsika iny any amin'ny assise zay dia hiady amin'io. Fa mbola tsy any tsika izao. Fa eto aloha dia ny hoe andao tsika hifanome tanana. Ka raha misy aminareo mpanaraka ny pejiko RJL, ianareo mpanaraka ny pejin'ireo namako ato amin'ny Gardien de la Révolution, ampio zahay. Zahay reto a, raha ohatra ka institution tendren'ny fanjakana zay a, dia misy conflit d'intérêt. Hoe ah, mila arovana ny ministre, mila arovana ny président, mila arovana ny ya. Non, zay tsy misy olona arovana eto. Donc on est neutre. Neutre dans le sens hoe cause de de combat nanay nitsanganana eto. Dia zao hoe tohano zahay, olona, olona aloha no ilainay fa tsy vola. Olona intègre. Le intègre, ny famoria ho ahy isaky ny tanàna, ataovy ny tatitra ampiakaro. Faharoa, mila avocat zahay hanaovantsika cabinet anankiray isaky ny misy combat dia izahay no manaraka azy. Fahatelo, ho an'izay manam-bola, zay tsy handà, ho anareo izay manam-bola, na tsika rehetra ary na za ary, mety mba manana cinq euros kely aho dia ho atao ilay izy, tsy handray an'io vola io zay, fa izao fotsiny hoe, Miomàna fotsiny rehefa misy ny fotoana ohatra hoe hametraka fitoriana tsika contre ny telle entreprise ngeda be eo Madagascar, ngeza be eo Madagascar dia tsy maintsy hanao appel zay hoe mila vola ohatr'izao ny cabinet hametraka an'ilay plainte sy fitoriana ary hanao suivi sy ny sisa. Any tsika vao mi-contribuer fa zay tsy hanangona vola mihitsy eto, aoka hitandrina tsika, tsisy olona manangona vola eto amin'ny anaran'ny GDLR, le gardien de la révolution, nous on n'a pas de trésorerie. Aleo hazava ny resaka sao misy olona misy olona hisandoka any. Fa le toe-tsaina fotsiny hoe prêt ve tsika? On peut faire quelque chose. Ny tenin'ny soratra masina dia mazava tsara manao hoe Raha manam-pinoana tahaka ny voatsinampy dia afaka mamindra tendrombohitra. Tsy resaka iny fa tena marina. Izany hoe zavatra kely mitambatambatra dia mampihontsona tendrombohitra be. Fantatray tsara fa ngeza be ny adversaire eo alohantsika. Tsy minimiser. Justement ilana ny mobilisation citoyenne. Hitanareo ny nampahomby an'ilay tolona teo, ilay tamin'ny voalohany teo, satria spontané, citoyenne ary tsy politika ilay izy. Zao anefany ho avadiky ry lerony ho lasa politika ilay izy dia io izy malemilemy io. Andao averina any amin'ilay force citoyenne apolitique. Amin'izay mihaino antsika ny mpitondra, mihaino antsika ny manam-pahefana. Isika ny patron, je répète, c'est le peuple qui est le patron. Et non les leaders politiques. C'est le peuple, averiko indray, c'est le peuple qui est le patron. Fa zao an, efa japin-dry zalahy manam-bola miaraka amin'ny russe, miaraka amin'ny amerikana, efa mandeha daholo ny tractation ny abakany henonay zany. Efa manomana fifidianana daholo zareo satria fantany le faille électorale, zay tsy hanaiky an'io moramora. Fa zao le izy hoe Andao aloha hametraka an'izay système zay. Rehefa tsika no mivondrona, tsy mila vola io. Ka rehefa mame baiko fotsiny zay, tsy hoe baiko fa mame top zay aty amin'ny gardien de la révolution hoe mihetsika daholo ny fokontany rehetra rehetra, blocus, vita io. Vita io. Minoa ahy ianareo. Minoa ahy ianareo, rehefa tsika fotsiny tonga dia manao blocus, amin'inona eo ireo? Tena miala tsiny ataoko mahitsy be ny resaka. Iza no mampiodina ny machine administrative? Tsy tsika vahoaka ve? Iza no mampandeha ny any amin'ny tanàna? Tsy tsika vahoaka ve? Dia afaka mibaiko ny any ambony fa rehefa tsika no manao désobéissance civile, personne ne peut nous obliger. Personne. Za tsy miteny hoe andao hikomy, tsy any ny resaka eto, fa ny tiako ho conscientiser-na aminareo manao langage un peu maherihery aho, hanao électrochoc hoe aty amintsika ny fahefana fa tsy any amin'zareo. Io mantsy mbola tsy tsy mbola mipasy amintsika io. Matahotra anareo raha vao misy raha vao mandray fitenenana ohatr'izao e. Ary eto aho manararaotra hiteny. Malahelo aho ny foko eto dia mitodika amin'ny ministère ny éducation nationale. Misy olonay ato anatin'ny gardien de la révolution. Juste hoe membre ato izy dia hitanareo ny sariny dia efa tratran'ny antsonjay io namana io. Mangataka anareo amin'ny ministère ny éducation nationale hoe amboaro le fandehany fa tsy mety izany. Izay no nanesorantsika an'ilay ministre teo aloha teo. Dia io nareo hamerina ilay izy. Tsy hiteny direct aho fa tonga dia le olona concerné mahalala an'ity teniko ity. Io le atsonjay, ah zay tsy hanaiky atao an'izany. Tsy menace ity ataoko ity a, fa milaza ny marina aho. No ataonareo sur la touche ny olonay satria gardien de la révolution. Dia inona ozy nareo motif? Ah, ka nareo tokony mbola avelanareo hiasa aloha zahay fa tsy tonga dia mitabataba. Ok, mety tsy d'accord amin'ny approche-nay ianao, fa zany ve motif valable hanaovanao mise à touche ny olonay amin'ny asany au niveau ny enseignement? Oui, efa zao zany, ao amin'ny main ao, tonga dia nahataka satria membre ny gardien de la révolution. Amin'izao tsika miteny izao, je le dénonce. Zay no lazaiko hoe raikitra ny aktorika eto fa tsisy hanaiky ho lembenana zany intsony eto. Ka ho anareo amin'ny ministère de l'éducation nationale, faites marche arrière. Nous avons les yeux partout. Et nous, les murs ont des oreilles, hozy ny vazaha. Donc tant que aleo tsika hifanaja. Zay tsy mangataka aminareo hoe ekeo ny foto-kevitray. Démocratie ity. Tsy miombon-kevitra aminay ianareo, on respecte. Tezitra aminay ianareo, on respecte. Fa inona ny idiran'ny asan'ilay olona anaovanareo pression azy satria izy membre ny gardien de la révolution. Zay anie le fomba fiadin'ny teo aloha e. Ray zay. Faharoa manarakaraka an'izay, nahita daholo nareo angamba le kabary tany Fianarantsoa, ilay tovolahy nasan-teny ni-interpeller ny député sy ny sisa tany Fianarantsoa iny hoe tahia ianareo tamin'ny fotoanan'ny tolona, zao aby ianareo vao mody mipoiposa aby. Zay moa le tenin'ilay boay kely iny. Ary zay tena nanaovako hoe bravo lesy zandry kely e. Vita ny kabarin'i lery an, nahazo menace lery. Dia mitodika aminao aho izay nanao menace an'io zandry io, raha maninomaninona io zaza io, ka henonay aty, tsy miala aminao izay, Andriamatoa point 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 point. Ah, zay ilay izy e, atombokitsika amin'ny zavatra ohatr'izany e. Raha maninomaninona io zandry io, nahazo menace, Dia tsy miala aminao zay raha Andriamatoa point point point. Mahafantatra azy ianao, za tsy mbola hanao dénonciation eto. Satria fantatra tsara fa vao niteny an'iny le zandry kely dia efa fantatro fa tsy maintsy misy romotra ao. Satria le pratique politique anareo taloha io mihitsy no mahatonga anay manao tolona hoe rupture. Mbola tohizanareo indray le izy fa mody sous casquette hoe république de la refondation. Refondation de quoi? Vous allez remettre sur table vos conneries, vos bêtises. Dia mba misy zanaka zandry, tsy mora anie mandray fitenenanao mason'olona zany ho an'ny tanora, mafy be zany. Hafa azonareo atao ny miteny azy, tsy haiko iny, fa tsy tonga dia hoe fitaiko elah. Izay le exemple noteneniko aminareo, zany ny zava-misy réalité amin'izao. Izay mahatonga miteny hoe non, ok zay le kolontsaina tsy maty manota e. Ok zay le kolontsaina tsy maty manota. Fa naninona anareo zandry kely io? Droit-ny tanteraka ny miteny hoe tsy matimaty fahatany zany namanay teny an-kianja que la vao omaly no mijapy train de tonga de manao menace. Hein? Déjà c'est pas un mouvement politique niseho teto fa mouvement populaire. Zay mahatonga aminay miteny hoe zay raha ho azonareo amin'izay ny dikany atao hoe gardien de la révolution. Mila arovana ilay mouvement populaire fa potehin'ny sasany, japin'ny sasany. Zay angambany fa tsy hijanona ela satria ny mega koa voafetra ihany any amin'ny pelatanantsika any fa dia zay zany le izy hoe averiko kely le teny teo ho an'izay vao zao vao niditra andao araky ny fangatahanareo ozy nareo atsangano ny rantsana aty amin'ny faritany non tsy afaka anao zay zay satria tsy araka ary zay tsy association zay tsy parti politique zay zany te hijanona amin'ilay hoe mouvement populaire Hum, spontané. Le spontanéité io mihitsy ny force an'le tolona. Donc zany ny anjaranay dia mi-conscientiser ny mpiray tanindrazana aminay hoe etseo koa ny any aminareo. Dia mifanome tanana tsika. Zay le izy. Encadrer-tsika ty Madagasikara ty. Cadrer-tsika ty Madagasikara ty. Manao nareo any amin'ny fokontany ery Ampopoka, manao nareo amin'ny fokontany ery Kofafa, manao nareo amin'ny fokontany ery Ampotasy, manao nareo amin'ny fokontany ery Libanona, manao nareo amin'ny fokontany ery Ankatso, manao nareo cadrier-na Madagascar. Mouvement citoyen. Dia manome toromarika fotsiny izay avy aty dia mihetsika tsika dia manao système natao hoe tranonkala. An, système na hitanareo ny tranonkala le ohatrany misy fil be dia be iny an, rehefa kitihanao ny anankiray dia mihetsika daholo izy rehetra. Izay ny atao hoe stratégie de l'araignée. Donc zany an, isika manao tranonkala. Io tranonkala io an, Sarotra, izy mody malemilemy an, hitanareo ny tranonkala rehefa manadio trano nareo, tsy mafy be ohatran'ny latabatra aty izy fa ohatran'ny zavatra, fa rehefa tafiditra ao anatin'ny faroratra eo ianao, sarotra aminao ny hiala tao, tafiditra anaty vavanao any izy, any anatin'ny oronao any, miraikitra, esorinao izy ohatran'ny tsy afaka, nefa izy malemilemy kely an, mora simba kely, fa rehefa mitambatra ilay tranonkala, sarotra be ny hialanao aminy. Izay stratégie izay no ampiasantsika. Ny faiblesse-tsika no ataontsika force. Inona ny faiblesse-tsika? Tsika tsy manam-bola. Inona ny faiblesse-tsika? Tsika tsy manana fahefana. Inona ny faiblesse-tsika? Tsika tsy manana basy. Fa ny faiblesse-tsika io avadintsika force, on va se donner la main. On va faire un système de réseau. Dia tonga dia tsak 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 mandeha daholo ny retraretra dia ho sarotra ihany ohatran'ny manelingelina hitanao ohatran'ilay manitsaka siligaoma ireny a, miraikitra amin'ny kiraro ka hitsaka ka mbola manaraka ihany ko kikisana ko mbola manaraka ihany, ohatr'izay ilay izy. Ao ve? Dia manasa anareo aho atsangano izay isaky ny fokontany dia mifamoria dia ampihararo ilay zavatra tena atao dia farany a mangataka izay hoe mba hisy mpitondra avocat izay nianatra ny droit momba an'izany mba hifanatona aminay dia atsangantsika io cellule juridique io concrétiser-na izay zavatra miakatra avy any ambany ka tonga aty aminay mba hanaovana ny atao hoe potehina ilay culture d'impunité. Mbola ady be koa ny fitsarana ao fa matoky tsika fa madame Faniry Fanirisoa manadio ny système fa na madio ara ny système rehefa tsy miakatra ny avy aty ambany tsy mi-passe ilay izy azonareo? Mila manao synergie tsika on a besoin d'une synergie dia ao anatin'izay mifanome tanana hoe tena miaraka mifampitantana tsika hoe iza aiza oviana sy ny sisa. Ama fanontanian'i Korbach hoe plateau télévision efa nangataka télévision vitsivitsy zay fa tsy nisy nandray. Hitanareo le izy? Tsy tian'ny olona hoa le révolution e. Resaka ka atao hoe refondation e, fanovana rafitra e. Fa rehefa tena idirana kay le izy an, tena matahotra daholo ihany. Eny hatramin'ny mpanao gazety. Eny hatramin'ny mpanao gazety dia voatery izay ato amin'ny Facebook no mitabataba. Tsy mitabataba moa izany fa manentana. Efa ni-contacter télévision vitsivitsy izay fa fin du non retour. Je me pose la question hoe pourquoi? Nefa ireo no mitatatata hoe ah mba omeo liberté d'expression zahay monsieur le ministre, mba omeo fahalalana fanaovana gazety. Tonga ary le vahoaka, le peuple zay tsy misy étiquette politique mba hiakatra plateau? Non. Au revoir ry zalahy! Sokatra danadana be daholo no neno. Ary zao an, zahay re miakatra plateau re mandoa vola fa tsy hoe akory hoe sao dia heverinareo hoe zay mba ataovy gratos e. Ary tsy hoe izay no manam-bola fa ny mpanaraka anay no hoe ao ary fa alohanay ny séance-nareo anatin'io anankiray io. Tsisy vola, zay le conscience citoyenne zay no fohazinay. Zay tsy, zay akory tsy mangataka fiantrana hoe ao re zay mba ampidiro télé fa dia mba ataovy gratuit re tompoko. Non, on est prêt à accepter vos conditions. Et pourtant, tsy voaray zahay. Mahalasa eritreritra an! Mahalasa eritreritra ilay izy. Donc soa fa merci Mark Zuckerberg nampisy ny Facebook. Ato izany izay aloha mba mba manaparitaka an'izy fa malheureusement tsy mahakasika ny ny olona rehetra fa dia izay tratra aloha dia tratra. Miangavy anareo hoe hanaparitaka maximum araka izay azo atao izao vidéo izao satria Mobilisation citoyenne no tadiavinay. Raha tena vrai tolona tsika, zao vao tena manomboka ny combat. Dia izay zavatra teneniko anareo zay, manomboka amin'ny kely. Aza manonofy firenena mamirapiratra raha tsy isika no manomboka manetsika vato iray, roa, telo, dia atambatra iny, dia lasa alitara, dia lasa fototra, dia lasa stèle, dia lasa monument, dia lasa patrimoine, dia iny patrimoine iny avy eo no ahafantaran'ny olona anao. Zay io. Zay! Misaotra anareo nanaraka ny heno dia matoky aho fa tsy mitory an-tany foana an-tanin'efitra izahay ilay izy eto izany dia araka ny tenin'ny namana teo raha misy moa. Metimety mbola nisy aloha e, ny télévision sasany tsy tsy tratr'antso, raha misy ny télévision vonona ny hampiantrano anay a, vonona izahay. Ya. Ho anareo izay mety manana relation any a, miala tsiny voatery miasa contact atsika, vous qui avez des relations, etsy eo ny relation nareo, zay le zay ty hoa mobilisation citoyenne, aza miandry hoe pasteur ho aiza ndray ianao, gardien de la révolution aiza nareo, non aiza tsika, za zany te hanotrokotroka ny lohantsika mihitsy hoe mifohaza ry gasy, isika ny patron, isika ny baiko, isika ndray zao no mampitahotra fa tsy ry zareo, azo atao tsara zany. Synergie, bloc anankiray dia on se donne la main, lasa io, lasa io. Hey, misaotra antsika rehetra e, samy hahita an'Andriamanitra. Mbola misy zavatra ho henonareo ato ho ato, mbola ho hitanareo ihany ny hetsika satria andro aman'alina ny ekipa. Tena eto aho dia misaotra, misaotra ny ekipako ato amin'ny Gardien de la Révolution, tena miasa. Mankasitraka ry zalahy. Tena miaiky amin'ny fitiavanareo an'ilay firenena aho. Isan'andro amin'ny roa maraina vao matory zahay. Amin'ny roa maraina eran'izao tontolo izao mivory. Isaky ny misy thème maraindray hoe mila an'ity indray. Amin'ny roa maraina. Ahoana ny atao amin'ity? Iza ny maka ary? Andana mba jereo ny ary. Mba miresaha amin'ny ranona ary. Ahoana ny fika amin'ity? Iza ny tokony hoaka ary? Fa tonga dia ny hoe tonga dia misy spontané hoe aleo fa ataoko ity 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 ity. Izany rehetra izany tsisy vola an. Fa samy nanao izay vitany. Eto aho zany dia makasitraka, makatelina ny ekipa fa tena manana olona kay ny firenena ary tsy hijanona aminareo irery fa tiako mba ho tonga any amin'ny vahoaka rehetrarehetra any hoe raiso ny andraikitrao amin'izay manandrify anao. Tsy mangataka voatamaina aminao izahay. Tsy mangataka aminao mihoatra noho tsy vitanao izahay. Eo amin'ny Jerosalema kelinao eo, eo fokontany kelinao eo, ao amin'ny fokontaninao mety misy manam-pahefana mipetraka eo. Araho maso, araho maso, jereo tsara. Hmm? Misy ataontsika misy fotodrafitrasa natao teo, misy chantier, tsy mandeha amin'ny laoniny, araho maso. Vous êtes le patron, prenez des photos, faites des rapports. Dia atsika miteny hoe zao ve le izy e? Satria ny équipe ato mba mahalala olona aina amin'ny resaka bâtiment travaux publics hoe on va se renseigner hoe ahoana moa ny contrat nanaovana ny tetezana etsy apo etsy apopoka. Dia zao sy zao zao. Ohatran'ny tsy izany le paoziny eo fa ohatran'ny tetezana ampamampime be reto ny sary reto ny zao. On va faire une confrontation. Hoe ity ve le tetezana namoahan'ny bailleur de fonds vola 3 milliards nefa jerena le tetezana ohatran'ny tetezana 2 millions de francs. Dia avy eo misy faty olona atao dia ah sitrak'Andriamanitra nahafaty ny malalanay, sitrak'Andriamanitra ny lanina fa elah nangala-bola. Dia lasa tetezana zarafa miandro dia mianjera mandeha ny camion même pas de 10 tonnes dia mirodana dia maty ny olona. Dia avy eo dia hoe zao ny lahatra avy amin'Andriamanitra. Non! Zay tsy manaiky an'izany lahatra avy amin'Andriamanitra noho ny hagegena zany sy ny halatra. Zay le izy e, tiako le construction mentalité citoyenne mihitsy aloha mila mila rafitra. Hmm? Andao arafitra aloha zay a. Dia zay tsika vao mieritreritra hanova rafitra, zay tsika vao hanova ny jirama, zay tsika vao handeha hanova ny sekoly. Fa ty aloha tena mila déconstruction ny lohantsika, dia avy eo reconstruction, dia zay vao manao bâtir bâtir quelque chose, zay vao développer. Ao an, déconstruction, reconstruction, bâtir, développement. Zay vao production. Fa tsy production aloha nefa ny ato ara mbola passoire be le mokon-doha. Azonareo? Donc zay le izy tena zay le zay dikan'iny le hoe ady, iny dika le hoe ady fototra napetraky ny gardien de la révolution hoe c'est une mentalité à, à, à installer ady fototra. Zay re olona fa lava be fa raha ny ny hafanam-poko a dia tena tsy hijanona ny ato anaty foko fa mirehatra loatra fa dia misaotra j'ai jamais dit merci à mes, à mes camarades, camarades ny fitenenay tsy mpitolona. Merci camarade isany a, ça touche au cœur ny fahafoizan-tenanareo a, indraindray raha marary mbola mitsangana ihany nareo a, sasany ara any am-piangonana manao ny adidiny mbola adalaina amin'ny téléphone satria misy urgence, mankasitraka anareo le tanin-janaka, aza miova fa miandry antsika ny firenena. Misaotra tompoko.